Araka izany, ny taranja filozofia no niatrehan'ireo mpiadina tao anatin'izay fanadinam-panjakana bakalorea izay. Ny tapak'andro maraina teo, nanahoana ny fahitan'ireo mpiadina nilaza adina tao anatin'izay taranja filozofia izay? Arahantsika tao anatin'ity fanadihadiana ity ny hevitr'ireo mpiadina. Sarotsarotra ihany ilay izy tao. Inona ny milaza adina no lohahevitra mahakasika an'io? Momba ny siansa ny anarana ataoko ilay sujet 3. Mbola misy kely eo amin'ny histoire géo eo no sisa natahorana kely. Afaka amin'izay kosa angamba. Ohatran'ny eo eo ihany. Inona ny laza adina atao sujet voalohany? Sujet voalohany zao, l'homme et la société. Dia izay ny anao lasa vidianao? Zay mba Ny matière hafa hatreto mbola misy ve natahorana sa fa tsisy intsony? Mbola eo aloha ny taintaina satria tsy fantatra izay ohatra. Antonontonony hoe tsy mora fa tsy sarotra koa. Inona ny laza adina natao? Momba ny science. Fanomanana. Raha izao aloha efa tsy dia hoe mianatra lesona be intsony fa mijerijery fotsiny amin'ny herinandro. Tsy dia misy atahorana firy ny matière hafa atao? Misy ihany, misy atahorana ihany. Inona ny laza adina safidianao? Laza adina voalohany. Mikasika ny inona izay? Mikasika ny fiarahamonina. Dia metimety ihany ve sa sarotra be? Metimety ihany fa filao efa narary. Fa sarotra indrindra izany ilay voa. Inona ny matière mbola atahorana hatreto no mbola tsy vita? Mbola atahorana. Angamba ny hoe anglais angamba.